Mandova velona. Tantara mitohy nosoratan'i Haja Randriamanalimanana. Ireo nanome aina ny tantara, Tolotra Andrianarison sy Romy Harimanana, niaraka tamin'i Clarisse Rajaonah, Prisca Rakotoarimanana ary Haja Randria. Nandry feo sy nanatontosa i Haja Randria. Hoe izy irery no mbola tsy manambady aminareo telo mianadahy. Izy ihany koa no zanakay mivady farany nefa ny fananantsika sy ny harenantsika mihitsy anie no voakitika eto e! Hum, noho izany ilaiko ny fanatrehany ka. Ay! Fa nisy inona ry Mama? Nisy naka angaha ny fananantsika ka? Eny ho'a! Sa nisy nisandoka indray? Humm, tsy izany re e! Momba ny aretin'ny rainareo ity mihitsy no tena manahirana ka! Izay no antony anontaniako anareo hoe. Ah! Razoky Menadahy, efa ato nareo? Hay tonga ianao! Fa angaha ny Ravaloha sa tsy nisy prof indray? Humm, mandreraka mihitsy ry mama. Isan'andro izao dia tsy afaka mampianatra foana hono ny mpampianatra anay fa marary. Ka tsy hitako mihitsy nge zany izay hanohizan'lah an'izany e! Tsy aleo lesy tonga dia mitady asa? Ka mbola mazoto kosa izy Raoelina a! Tsy aleo ve izy hanohy rehefa mbola araka ihany e? Na mazoto ary ange ry mama dia tsy hita kosa izay mbola handaniana vola amin'izany e! Ny mpampianatra ary izany tsy miasa foana ko! Ee! Rehefa izay no tiany re dia aza feranareo mianadahy izy e! Humm! Ela be izany ry mama fa tsy izany no tokony hiadiana hevitra eto a! Izany resaka maika be ilainao anay telo mianadahy izany lazaina fa tsy haharesy lahatra ny fahamafisan-dohan'ny Toky eto raha izany. Hita hoa! Fa resaka inona izany ry mama? Misy idirako nga? Tena misy mihitsy ka! Ary ankinan'ny ho avinareo telo mianadahy mihitsy. Izany a! Ohatran'ny mahaliana ahy izany ka! Humm ka zao ary e! Zany ve ry mama? Ka toa ahoana moa rehefa tsy misy ho raisina tsony e? Vonjy aina ange no ataontsika ka tsy hitako izay mety ho tsinin'izany raha hoe hivaro-pananana antsika ko. Marina mihitsy lesy izany a! Sady ny fananan'i dada sy mama ihany nge ireo e! Tokony hampiasaina rehefa misy ilaina azy. Indrindra moa fa hoe hitsaboana an'i dada. Ka efa niezaka nitady ihany aho rankizy a! Saingy tsy arako intsony ny vidim-panafody sy ny saran'ny fitiliana tsy maintsy atao isan-kerinandro ka. Marina fa hoe manampy ary tsy mikely soroka nareo zanany nefa tena tsy maharaka ry reto a! Lazaiko anareo fa tena tsy mahita tory mihitsy aho isak'alina. Ka inona moa zany le tokony andrasana ry mama? Maninona no tsy faritana ze amidy de hitedavana mpividy farak'izay haingana fotsiny e? Sady za mahita mpividy na dia rapitso dia rapitso ihany ara. Ary toa tsy miteny hoa ianao ry Toky e! Fanananao sy isan'ny lovanao koa ange izany resahana eto izany e! Dray, toa miondrika fotsiny ity ianao. Ka zavatra tsisy fantany izany ry mama a! Ary tokony tsy mbola hidirany ihany koa nge izany e! Tsy hoe miondrika aho akory dia tsisy ambara ry mama fa ohatran'ny tsy dia mazoto amin'izany fivarotana trano sy tany kasainareo atao izany aho a! Dia tsy maintsy ho tonga amin'izany ve tsika? Fa elah ve efa lasa adala ry Toky a! Aiza elah nahita vola hitsaboana an'i Dada eo? Ny fidiram-bolanay sy Raoelina efa fantatr'elah ihany. Ka zay mihitsy nge le niteneniko anareo teo e! Tsy mbola takatry ny sain'ledala akory zany. Ka aleo izy re mba hanazava e! Tapenanareo vava kosa ange izy e! Mitenena ry Toky a! Inona no antony tsy mampazoto anao anaka? Marina ange ry zareo hoe ny fanavotana an'i Dada ny ataontsika e! Fa inona moa no tsy hitadiavantsika vola hafa? Ohatra hoe mindrana vola any amin'ny banky na any amin'ny fianakaviantsika hafa any. Averina tsikelikely ny azy rehefa sitrana soamantsara dadako. Fa sao dia very lafa vola kely ary izany. Amina million nge izany ry Toky e! Sady iza lesy no hampindrana an'lah an'izany fotsiny eo a! Tokony mbola hitady solution hafa tsika ry izy telo mianaka a! Haninona amin'izany nge hoa tsika any aoriana any e! Aa! Rehefa izay ny tapako mama sy laninay mianadahy dia tsy maintsy manaraka ialahy. Sady inona fotsiny moa no mahazoky anay e? Ha! Fa tsy tokony hifanerena ohatr'izany kosa ilay izy Razoky a! Teny ieràna no tokony atao satria samy ho mpandova an'i dada sy mama daholo nge tsika e! Ary mbola ireo velona ireo izy masi-mandidy amin'ny fananany. Ee! Tsy atao hifamaliana izany e! Rehefa izay no tapaka ry Toky dia aleo izay no arahana. Izany no ohatran'ny hampiady anareo eo. Fitako! Miana-kendry. Ataovy ary rehefa izay no maha devolana ny sainareo e! Tsy maninona fa ho trotroiko am-bavaka nareo mba tsy hanenina any aoriana any. Sss! Efa izay ry mama a! Ka inona no amidy mialoha amin'izay ary e? Le trano sa le tany? Tsy aleo ve lesy le trano a! Iny izao no bebe vola kokoa ko! Rehefa tsy ampy indray iny dia izay vao amidy le tany. Ka ento aty ary retsy taratasy retsy e! Dia aleo tonga dia atao izao dia izao ny taratasy fanomezan-dalana. Izay mihitsy fa ela loatra izany ka! Ho eto aty ireo ry Toky a! Aa, rehefa tsy akinareo dia aleo eo. Aleo aho handeha fa tsy. Ny any le ty koa lesy ze haka an'io avy. Mksa ny alahy hangalako azy e! Reto ry Manitra, manao sonia fotsiny eto nge no ilaina an'lah eto ry Toky e! Ka manao ahoana ny fianaran'i se ry Toky a? Tsy dia misy manahirana akory? Ao e! Mandeha moramora ao ry Dada. Miezaka mitady fanampiana koa aho fa matetika tsy afaka mampianatra foana ny prof-nay sasany. Tsara izany rehefa mba mahavita miezaka se e! Aza adinoina fa tokony hanararaotra se raha mbola afaka mampianatra an'i se zahay mivady a! Reto zokin'i se ary efa tsy fidiny. Ka zay mihitsy nge ny ifoforako andro aman'alina ry dada e! Hiezaka aho mba ho tafita. Iza moa no mahafantatra raha za ihany no lasa dokotera hitsabo an'i dada rehefa vita ny fianarako? Izay koa ty. Tsara izany rehefa mitazona tsara ny tanjon'i se ohatran'izany se e! Fa omeo rano kely amin'io zinga ambony latabatra io aho lesy azafady a! Mangetaheta angaha dada? Andraso ary e! Aty ary ny rano dada e! Misaotra leroa fa hono a! Ahoana izay ry dada? Sahirana be mihitsy nga izy dahy an'izay? Toa nangingina mantsy ko! Fa nga tsy nandalo taty mihitsy izany ry zareo? Aa! Tsy efa ho tapa-bolana izao? Ny renin'i se foana no manatitra sakafo sy miandry anay aty rehefa tsy afaka iny se. Mba tsy mety kosa ange izany ataon-dry razoky izany ry dada e! Izy ary no tokony hifandimby hijanona ety ko! Ary noheveriko fa mifandimby aminay sy mama ange izy mianadahy. Ka mifandimby ve tsy ho hitan'i se eo e? Ary andraso fa tsy hihaona amiko angaha? Aa! Aza manao an'izany se ry Toky a! Mety misy manahirana an-dry zareo koa nge any an-tokantranony any e! Ka na zany aza ry dada a! Tsy rariny izany! Tokony samy handray ny andraikiny daholo nge izay telomenadahy e! Fantatro anie izany e! Fa tsy azon'i se terena amin'izany izy. Hum! Mbola ho hita eo ihany izany ry dada a! Aleo aloha za handeha fa efa miray sasany kay izao, mbola hiditra amin'ny 2 a! Mandehana ary e! Sao dia ho tara eo kosa se. Dia mangatsiatsiahy ry dada a! Mandalo eo aho rahariva rehefa avy maka akanjo fa toroko androany ny miandry aty mantsy. Eny ary e! Mba akatony ry se io varavarana io rehefa mivoaka eo se a! Tsy laitrako koa le fofona ety amin'ny hopitaly ety. Eny ary e! Zay aloha fa lasa a! Tena mbola marary dada. Hitako tena mbola hatsatra tanteraka izy no sady reraka be. Ry zareo tsy misy hita na iray aza. Za nefa ity tsy maintsy mbola andeha hianatra. Eny e, efa nilaza aloha ny mama fa ho avy eo e. Aza matahotra ry dada fa tsy maintsy hanao an'izay fara heriko aho na amin'ny fianarako izany na amin'ny fitsinjovana sy fanarahana ny fahasalamanao ety a. Hianatra mafy aho ary tsy maintsy tratrako ny tanjoko. Ka nanahoana ny valin-tenin-dry zareo ry Bavy? Samy le prix antsika ve ry zareo sa nihemotra indray? Ka eo indrindra izao ny olana Raoelina a! Zakan-dry zareo hono izany 10 tapitrisa izany fa 6 tapitrisa ihany no vitany. Sady amin'izay ry zareo indray no mamilafilako. Ohatry ny hoe izy no manapaka. Mandreraka a! Dia ahoana ny atao amin'izany ry Manitra a? Le vola ange ka tena ilaina farak'izay haingana mihitsy e! Mamo aho efa tsy mahatombina mihitsy. Ka. Maninona ary raha andao ho lazaina amin'i Mamy izay prix izay e? Dia manantona an'i Dada tsika. Mila manapa-kevitra ange Razoky e! Sao ho votsotra eo indray mantsy ny client hitako ko! Andraso aloha e! Aza mikoropaka be ohatrin'io aho fa zay le tsy hahavitan-javatra mihitsy. Elah koa ty toa miseho mahay be nefa ny tsy misy apoaka akory ko! Aiza ragako mbola za ihany mahita kil alohan'lah. Oh ry manitra a! Zay le mbola tsy maha-mpiady anareo. Rehefa miketrika ry bavy dia mila alefa lavitra ny saina a! Ka lavitra hatraiza ary e? Hatreto ihany ny takatro. An, fa hono hoa? Hum. Afaka jerentsika sy ndry miaraka ve aloha izany olona izany e? Ka, ka, tsy haiko izao hoe ho tratrantsika ve izy sa ahoana? Fa angaha tsisy numéro azahoana azy any ka? Misy ka! Fa somary sarotra be vao azo izy satria mandeha lava mantsy dia tsy dia tena mipetraka eto. Ka andramo aloha ry Manitra a! Mila za mihitsy angamba mandresy lahatra azy fa tsy hain-dry ilay izy. Andraso ary e! Tena simba eto indray izany ny tetika raha vao tsobohan-dRaoely oko. Aleo ampiasaina ny atidoha. Ha! Samy fety tsika ranadahy a! Tsy avelako handingana anah zany ianao. Ko raha tsy efa fantatro ko. Ndraso anaovako azy. Ohatray? Fa ahoana e? Misy inona? Ka tsy mandeha ny telephone-niko. Dia inona zany no atao ka? Ka inona moa ny afaka atao eo Raoelina? Dia tsy maintsy miandry izay fotoana ahazoana azy indray izany aloha. Rehefa azoko izy dia miantso an'lah ihany aho. Ilaina maika ange hoa ry Manitra le vola e! Ohatry ny sangisanginareo nge le izy zany e! Ka handoa-danitra ara ve za zany e? Tsy maintsy miandry. Sady aleo aloha za hamonjy fodiana ka. Taraiky ny sakafon-janako. Ndao ndray ary ko! Fa antsoy aho raha vao mahazo vaovao ndry a! Eny hoa! Renareo teo. Mandova velona. Tantara mitohy nosoratan'i Haja Randriamanalimanana. Ireo nanome aina ny tantara, Tolotra Andrianarison sy Romy Harimanana, niaraka tamin'i Clarisse Rajaonah, Prisca Rakotoarimanana ary Haja Randria. Nandry ny feo sy nanatontosa, i Haja Randria.